Eo am-pivavahana ny Rozery dia manasa antsika i Masin'i Maria mba hibanjina sy handinika ny fiainan'i Jesoa Kristy Zanany, ary ny Fanahy Masina koa dia manentana antsika mba hanahaka ny finoana sy ny toe-piainan'i Masin'i Maria, izay tsara alaintsika tahaka mba hahamendrika ny fanarahantsika an'i Jesoa Kristy. Noho izany, ny vavaky ny Rozery dia tsy vavaka pli vava fotsiny ihany fa tena vavaka lalina sy fandinihan-tena ary manampy antsika ho amin'ny fahamasinana. Koa manasa antsika ary hanao ny vavaky ny Rozery. Mistery Fahazavana. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Izaho mino an'Andriamanitra, Ray mahefa ny zavatra rehetra, nahary ny lanitra sy ny tany. Izaho mino an'i Jesoa Kristy, Zanany tokana Tompontsika, noforonin'ny Fanahy Masina, naterak'i Maria Virjiny, Nijaly fa Ponsy Pilaty, nofantsihina tamin'ny hazo fijaliana, maty dia nalevina, nidina tany ambanin'ny tany, nitsanga-ko velona tamin'ny andro fahatelo, niakatra any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray mahefa ny zavatra rehetra, ary any Izy mbola ho avy hitsara ny velona sy ny maty. Izaho mino ny Fanahy Masina, ny Eglizy Masina manerana ny tany, fiombonan'ny olo-masina, fanalana ny ota, hitsanganan'ny vatantsika ho velona, ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Rainay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azo avy taoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Mistery Fahazavana voalohany, I Jesoa atao batemy ao Jordana. Ary indro nisokatra taminy ny lanitra, ka hitany ny Fanahin'Andriamanitra nidina tahaka ny voromailala nankeo amboniny. Dia injay nisy feo avy any an-danitra nanao hoe, Ity ny Zanako malalako, izay ankasitrahako indrindra. Vokatry ny mistery, fisokafana indray ny Fanahy Masina. Rainay any an-danitra, homasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, Tahaka ny hamelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelanao ho azo avy taoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary Ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, Ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, Mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Ry Jesoa ô, avelao ny helokay, arovy amin'ny memin'ny afobe izahay, tariho hankany an-danitra ny fanahy rehetra, fa indrindra ireo izay mila ny famindram-ponao tokoa. Mistery fahazavana faharoa, I Jesoa manova ny rano ho divay eo amin'ny fampakaram-bady any Kana. Dia hoy reniny tamin'ny mpanompo, Ataovy izay rehetra holazainy aminareo. Ka hoy i Jesoa tamin'izy ireo, Fenoy rano ireo siny ireo, dia nofenoiny hatramin'ny molony. Vokatry ny mistery, Maria mivavaka ho antsika. Rainay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelanao ho azo avy taoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, Ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny Ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Ry Jesoa ô, avelao ny helokay, arovy amin'ny memin'ny afobe izahay, tariho hankany an-danitra ny fanahy rehetra, fa indrindra ireo izay mila ny famindram-ponao tokoa. Mistery Fahazavana fahatelo, I Jesoa mitory ny fanjakan'Andriamanitra. Ary raha mandeha ianareo, mitoria hoe efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Sitrano ny marary, atsangano ny maty, diovy ny boka, roahy ny demony. Nahazo maimaimpoana ianareo, koa manomeza maimaimpoana. Vokatry ny mistery, fibebahana sy fahatokisana an'Andriamanitra. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelanao ho azo avy taoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, Ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, Mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Ry Jesoa ô, avelao ny helokay, arovy amin'ny memin'ny afobe izahay, tariho hankany an-danitra ny fanahy rehetra, fa indrindra ireo izay mila ny famindram-ponao tokoa. Mistery fahazavana fahefatra, I Jesoa miova tarehy an-tendrombohitra. Raha mbola mivavaka Izy dia niova toetra ny tarehiny sady tonga fotsy manjopiaka ny fitafiany. Ary nisy feo avy tao amin'ny rahona nanao hoe, Ity ny Zanako malalako, henoy Izy. Vokatry ny mistery, ezaka ho amin'ny fahamasinana. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay, aza avelanao ho azo avy taoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, Ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Ry Jesoa ô, avelao ny helokay, arovy amin'ny memin'ny afobe izahay, tariho hankany an-danitra ny fanahy rehetra, fa indrindra ireo izay mila ny famindram-ponao tokoa. Mistery Fahazavana fahadimy, I Jesoa mamorona ny Eokaristia. Nandray mofo Izy dia nony efa nisaotra dia namaky azy sy nanome azy ireo nanao hoe, Ity ny vatako izay atolotro anareo. Manaova izany ho fahatsiarovana Ahy. Dia nataony toy izany koa ny kalisy rehefa avy nihinana. Ka hoy Izy, Ity kalisy ity ny fanekena vaovao amin'ny rako, izay halatsaka ho anareo. Vokatry ny mistery fitsahoana. Rainay any an-danitra, hohamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny haninay isan'andro, avelao ny fahotanay, tahaka ny amelanay izay nanao ratsy taminay. Aza avelanao ho azo avy taoman-dratsy izahay, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, Mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Arahaba ry Maria feno hasoavana, ny Tompo ao aminao. Nosoavina noho ny vehivavy rehetra ianao, ary nosoavina i Jeso nateraky ny kibonao. Masina Maria Renin'Andriamanitra, mivavaha ho anay mpanota, ankehitriny ary amin'ny andro hahafatesanay. Amen. Voninahitra anie ho an'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Tahaka ny taloha sy ny ankehitriny ary mandrakizay. Amen. Ry Jesoa ô, avelao ny helokay, arovy amin'ny memin'ny afobe izahay, tariho hankany an-danitra ny fanahy rehetra, Fa indrindra ireo izay mila ny famindram-ponao tokoa. Arahaba ry Mpanjaka vavy, ry Reny be indra fo, fiainanay Ianao, sy hamaminay ary fanantenanay, arahaba. Ianao no antsoinay zanak'i Eva voasesitany, Ianao no saintsaintonay, taraina sy mitomany amin'ity lohasahan-dranomaso ity. Eny mpisolo vavanay, ireny masonao feno indra fo ireny mba atodiho aminay. Ary rehefa afaka amin'ity sesitany ity, ataovy mahita an'i Jesoa naloaky ny kibonao izahay. Izany ry be indra fo, izany ry be fitiavana, izany hery Maria Virjiny maminay. Mivavaha ho anay, ry Reny Masin'Andriamanitra. Mba ho tonga mendrika ny nampanantenain'i Kristy izahay. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.